Adonai Suarez vous présente. Miarahaba. Androany dia aseho anareo ny fomba fakana vidéo amin'ny Facebook. Voalohany aloha sokafana ilay application. K'ilay izy. Sokafantsika aloha ilay izy. Iny fa nisokatra. Dia ampidirina ilay compte, compte Facebook. Numéro na adresse email, avy eo mot de passe, dia entrée. Soratana aloha le numéro na adresse email. Avy eo mot de passe. Connexion amizay tsika izao an. Rehefa miseho ny compte-nao dia tsindriana ny ok. Misy vao misokatra dia recherche izay vidéo na page na groupe tiana hakana ilay vidéo no tadiavintsika izao. Soratana eo amin'ny recherche izay groupe na page na compte itiavantsika ny Facebook azafady vidéo. Eto izao dia Gasy-net sur Facebook. Eny soratantsika ataontsika recherche. Dia atao recherche amin'izay aloha izy. Ok, miandry. Ok. Ok, iny izy vao misokatra. Ok. Dia miditra antsika Gasy-net sur Facebook page. Ok, chargement. Ok. Dia tadiavina izay vidéo tiana ho alaina na télécharger-na. Miandry an. Alefa midina, midina foana mandra-pahitana an'ilay vidéo. Ay, iny misy. Dia cliquer-na aloha ilay play. Exemple. Cliquer-na eo amin'ny play, eo amin'io boribory. Dia manome safidy izy eto. Download Vivname. Na dia. Ataontsika an'iny aloha ilay izy an. Dia alao. Miandry an. Download vive nam. Dia soratantsika izay tiantsika atao anaran'ilay vidéo. Eto izao an, Jazz MMC ilay vidéo dia izay no soratantsika eo. Soratana koa ilay titre, titre ny télé. Dia download amin'izay avy eo. Ok, loading. Iny izy izao vao mandeha eny ambany. Ah. Ok. Efa tafiditra iny izay an. Verifier-tsika. Io izy, download complet. Azafady. Dia io. Feno iny an. Vita tsomasara iny izay. Dia maka indray tsika. An'le download. Ty download dia iny izao fa mandeha iny iny dia vita iny zay a, tapitra aloha. Dia andeha ho verifier-tsika ilay izy io ilay izy izao complet. Oui. Bien. Dia hojerevantsika ilay izy aloha hoe aiza. Na rehefa tsy hitanao ilay izy tonga dia jerevo any amin'ny vidéo. Fa any malakilaky kokoa ahitana an'ilay zavatra notelechargena. Dia andramantsika jerevana. Dia aiza ilay izy zay? Download. Non. Ok. Ok. Off. Tany tsy hitako. Aiza no misy azy? Ok, tazo jerentsika any amin'ny vidéo avy hatrany. Aiza ny vidéo? Ity ilay izy ity. Ok. Miandry fa gasy. Miandry tsika. Ok. Dia io izao misy hoe Facebook. Dia roa ilay izy no ao satria download roa no nataontsika. Ilay iray ilay with name dia ilay iray ilay download tsotra. Io izy izao. Hira mitovy ihany io an, fa le iray tonga dia télécharger-na tsotra ary le iray ny télécharger-ntsika ndre nomena le anarana. Dia tester-ntsika aloha le izy hoe mandeha ve sa tsy mandeha. Iny, iny izao fa misokatra le izy. Ok. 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 Mandeha tsara. Ok. Misaotra antsika. naharaka nijery hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray. Veloma e! Lasinay tiana.